Salamo faha-42. Ho an'ny mpiventy hira. Maskila. Nataon'i Korahita. Tahaka ny diera, mihanahana, maniry ny ranony, no anirian'ny fanahiko Anao, Andriamanitro. Mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko, dia Andriamanitra velona. Rahoviana no ho tonga aho ka hiseho eo anatrehan'Andriamanitra? Ny ranomasoko no fiahiako andro aman'alina, amin'ny anaovany ahy mandrakariva hoe, Aiza ny Andriamanitrao? Izao zavatra izao no hotsarovako ka ahidiko ato anatiko ny fanahiko, dia ny nandrosoako niaraka tamin'ny maro sy ny nitarihako azy ho any an-tranon'Andriamanitra, fa nanao feo mihoby sy midera, dia olona maro izay nitandrina ny andro firavoravoana. Nahoana no mitanondrika ianao, ry fanahiko, ka mitoloko ato anatiko? Manantenà an'Andriamanitra ianao, fa mbola hidera Azy ihany aho noho ny famonjen'ny tavany. Andriamanitra ô, mitanondrika ato anatiko ny fanahiko. Izany no ahatsiarovako Anao eo amin'ny tanin'i Jordana sy amin'ireo Hermona ary amin'ny tendrombohitra mizara. Ny lalina miantso ny lalina noho ny firohondrohon'ny riananao. Ny onjanao rehetra sy ny alon-dranonao efa nanafotra ahy. Andriamanitra handidy ny famindrampony noho ny andro, ary ho amiko noho ny alina ny fihirana Azy. Dia vavaka amin'Andriamanitry ny aiko. Hoy izao amin'Andriamanitra vatolampiko, Nahoana no nanadino ahy ianao? Nahoana no mandeha mijoretra aho noho ny fampahorian'ny fahavaloko? Toy ny zavatra mahatorotoro ny taolako no fandatsan'ny fahavaloko ahy. Ka hoy izy isan'andro. Aiza izay Andriamanitrao? Nahoana no mitanondrika Anao ry fanahiko, ary nahoana no mitoloko ato anatiko Ianao? Manantenà an'Andriamanitra, fa mbola hidera Azy ihany aho. Izy no famonjena ny tavako sady Andriamanitro.